Manao nahoa antsika iaby mpagnaraky ny pejy, manao nahoa iaby koa atsika vahoaka malagasy. Videoko androany ty zany, araky ny lohateny ambony io dia hafatsy, tsy haiko moa hafatsy moa zany ilazana anazy fa hoe resadresaky zany atao mivantana amy rahalahy isany zay mivoy ny resaky federalisma eto Madagasikara, ny province autonome. Fa nisy moa fotoana na ny président mpanorina ny federalisma io i monsieur Percy Fanapera, nisy fotoana hoe niresaka amiko fa naka numéro et tout ça. Bon, ny andro moa zaho tsy nisy, mety tsy tapa-kevitsy angamba tsy ametriny. Ndraisa koa rahalahy raiky saoboana, ah mila miresaka aminao zao rahalahy. Ok, amizao ary fotoanatsika miamikaikinao fa amizao jour de repos ko. Agny moa i tsy niresa koa, bon tsy ametsiny koa fa ny fotoana raha sarobidy teritery daholy fotoana tsapako amizao manokana le raha tsy amezako tsiny. Ka bon, voatery zany aho eto resadresaka fa mety eto angamba fotoana anananareo ifampiresaha amiko sy hitondrako ny hevitsiko zay saiko ho resako aminareo. Mahakasiky ny federalisma zay vozinareo hatramizay ka hatramizao, ary anatananareo ny vahoaka malagasy, indrindra indrindra ny any amy province, any amy faritra zany, any amy la côte zany tena marimarina kokoa. Tsy ratsy lay zavatra eritreretinareo ary matoa anareo nieritreritry an'io federalisma io de mahatsapa atsika rehetra hatramizay, tsy nareo ihany fa maro mahatsapa hoe natao ankilabao foana zany ny faritany iainana hatramizay, fa ny fahefana sy ny vola rehetra de mivangongo ao Antananarivo daholy. Zay hatramin'ny fitondrana ny fandimby zay, na président tanindrana ny teo na président avy ampovoantany teo de zay foana no niainany Madagasikara hatramizay. Ka eto zany ao rahalahy isany, sanatria tsy akivy ana hanakivy anareo na efa nolazaiko tao hoe tsara lay foto-kevitra ijoroanareo, fa sanatria eto tsy hanakivy anareo fa tena sarotra be ny hametrahana an'izany eto Madagasikara. Sarotra be hoa, averiko foana, sarotra be ary dingana ela be sy lava be vao tafapetrakinareo eto Madagasikara ny resaky federalisma. Mbola hazavaiko eo hoe inona ny antony mahasarotra be sy mbola maha ela be an'izany, hazavaiko eo rehefa avy eo. Fa ny antony mahatonga anakahy miteny an'izay de tsy haiko angamba hoe raha ohatry hoe hanongam-panjakana nareo, hanao bodongery mihitsy hoe hanongam-panjakana, de nareo ro hanao amboletra agnatin'ny fitondrana eo, de rehefa tonga agnatin'ny fitondrana zany de mametraka le état fédéraly amizay, zay tsy haiko. Fa la hoe handeha amin'ny antanatro tohatra normal zany sarotra be. Hazavaiko amizay re le izy rahalahy isany, monsieur Percy Fanapera sy rahalahy Saoboana, henoy tsara fanazavako. Araky ny teniko taloha teo de noho ny fitiavatsika agnytsika amy la côte agny sy ny fahitatsika fa natao ankilabao tsika hatramizay zay mahavy anareo mitaky an'io état fédéraliste io. Nefa tompoko, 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 tsy ho tafapetraky tsika eo zany, tsy ho tafapetraky nareo ohatra raha tsy le toe-tsaina tsika any amy la côte mihitsiny no miova tanteraka. Averiko foana, averiko indray raha tsy ny toe-tsaitsika any amy la côte no miova de tsy ho tafafetraka velively zany. Tsy miteniteny fahatany an'izany fa asa araiky preuve le izy, araiky preuve le izy ahaizanareo azy mandray an-tanana azy, ary preuve hita maso sy azo tsapay-tanana. Voalohany, raisiko amin'ny. Faritany baka misy anao mihitsy na amy tanà baka misy anao mihitsy ny rahalay Percy Fanapera le raha. Ny latsaky président teo Siteny, Andriamatoa Siteny Randriasolony Aiko, latsaky président. Olo baka amitsika agny, baka amy lakôty. Ino gny zava-misy? Toliara avao ro nagnaraty azy gauche à droite beto mberoy, gauche droite betroy, nagnaraty anazy, tsy hita koa gny raha tsy nanaovany Siteny tamin'igny raha igny. Olo baka Toliara. De manakory moa gn'andresenareo lahatsy any vahoaky Toliara fotsiny hoe andao tsika hanao état fédéral? Olo baka aminy ao aza hatao président, ho fili président, reo ao ro magnaboka azy voalohany. Baka amy tany misy anao ao zay, monsieur Percy Fanapera. Zay zao zava-tsarotra voalohany zay. Zay le zava-tsarotra voalohany. Faharoa, ary mino aho fa tsy hoe amin'ny Toliara avao ro manana zay toetra fa amy lakôty aby aby io, misira fa manana toe-tsaina an'izany aby. Jereo koa ny mahazo any ia député-ny Majunga atiky, Afakandro Christian, nefa de fa hita zao ny fiarovan'ny Afakandro Christian ny Majunga sy ny fitiavany an-tanà io, mbo Majunga avao koa ro magnaraty azy gauche à droite baka aria taty. Hitanareo zany? Fomba manakory amizay zany ny ahafahanareo hametraka an'izao fédéralisme zao la tsy toe-tsaitsika amy lakôty agny mihitsy ro miova? Sarotsy namako, sarotsy. Zay exemple ameko anareo zay. Sarotsy zany, tena sarotsy mihitsiny. Faharoa, magnaraka zany, preuve magnaraka ameko anareo de zao. Ny Antananarivo ao ro tena mifantoky 100% amin'ny resaky fiainam-pirenena sy politiky zany, ny vahoaky ny Tananarivo. Tsika côtier raha hafa mihitsy manahiratsika, tsy misy vakiatsika resaky fiainam-pirenena zany mihitsiny. Azo isay amy ratsa-tagna gn'olo mivaky loha amy resaky fiainam-pirenena sy politiky zany amitsika lakôty agny. Laky fetifety, oui. Ny olo mba manao politiky moa amitsika lakôty, lafa tsopaza seza kelikely fahatanitany aroa, lafa efa maty zay, fa eo any zay tsy mivaky loha ndra ino ro ataony amy fitondrana foibe agny i fa bolokoy ny sezany name kely tsisy dikany name anazy zany aby ny toe-tsaitsika côté zany. Manakory amizay ny hahavitanareo hametraka an'izao fédéralisme zao? Tsy misy moyen na kelikely hametrahanareo an'izao fédéralisme zay, sauf ao raha teneniko zay hoe hanongam-panjakana nareo de anao bodogero ho avy amin'ny fitondrana io. Mbo aia koa le gn'ahasoan-draha dilatsy projet ny Siteny teo hoe resaky décentralisation, fa manomboky manakaiky an'izay fédéralisme zay lany le centralisme, Fa tsika côté avao nagnaboka ny Siteny e Andry Rajoelina, hein, zao tsika côté ila zao aby Andry Rajoelina no sora fotaky Siteny igny natao gny raha ty. Ah non, lavitsy ezaky raha lahisany ka eritserety alohan'ny atongavany ndana aloha mitravailler, mamboatsy ny toe-tsainy, manarina ny toe-tsainy côté aby zay vao tafa. Fa nabo toe-tsainy côté ki fetifety io ro mamono gn'ainy, Sy fitiava seza kelikely io ho lany fotoa nareo raha lahy isany himenimenan'izao fédéralisme zao, ho lany fotoa, ho lany fotoa. Tsy haiko moa zay mpitondra maray afaka maray mety hitovy hevitsy aminareo zay ihany koa, tsy haiko, fa laha nare hezaky ho ataonareo foana zany le izy hoe hanentana vahoaka malagasy hitaky fédéralisme, kely ny finoako raha lahy isany. Zaho moa ataoko ao, lafa zaho misy raha tanjonao jereko aloha alohan'ny avia agny hoe ino aby ny risque agnatin'ny heviako amy tanjonako ry atiky. Zay foana natetiky niteneniko zay hoe ino aby me ho todiko ve le raha. Lafa hitako todiko amizay, hitako hoe zao solution tiky raiky saka anaty tiky zao, solution raiky aroaroa zao solution, haiko amizay hoe bon, misy solution iaby reo problème par-peveko amy tanjonako reo. Zay vo lasa amizay aho manao nanomboky manao an'le tanjona. Fa raha vao hitako hoe. Ah, tsy solution raiky problème, tsy solution koa aloha, tsy handany fotoa velively amy raha tsy ho tafavoaky zay. Tsy haiko aloha fa zay averiko foana so de handray atendrony nareo rahalahy isany, fa hoe tena tsara le hevitsinareo ary tena mety ary fitiavanareo amy province mahatonga an'izany, ary fahatsapahanareo an'ilay province enina dimy hoe natao ankilabao foana zay, fa mila fiovany toe-tsaintsika province dimy io zany vao tafavoaka zay. Mankasitraka atsika iaby, fa ny tiako amarana anazy de zao, averiko foana fa maro sika Malagasy mandray atendrony, indrindrindrindra nareo ao Antananarivo. Raha vao miresaka io resaky fédéralisme sy province atao aminao de voiziny sasany no adipoko foana le izy. Ah, mivoy adipoko zany, tsy misy pepoinareo am'zany eto, tsy misy simbainareo saina am'zany eto. Ny côté sy plateau tsy razan'olona, tsy fokon'olona. Maro ny Merina mipetraka any amin'ny la côte agny, amin'ny faritany any, fa côté zay gn'agnarany. Maro côté mipetraka ao Tananarivo ao, fa plateau zay gn'agnarany. Fa ny resaky côté sy plateau tsy resaky fokofoko mihitsiny io eto. A, tsy misy miresaky hoe Merina na Sakalava na Tandroy na Tesaka, tsisy an'izany, fa resaky province, plateau, c'est tout. Ka na de miresaka an'izay zavatry zay aho, ajanontsika ty famoronana voambolana, fandikana voambolana amin'ny zavatra tsy hafa ty. Fa raha vao misy miresaky décentralisation sy ny province autonome sy ny fédéralisme, de fa voiziny sasany: a, mampiteraka adipoko. Adipoko nino? Fokonareo koa natao hoe plateau, fokonareo natao hoe côté. Ah, zay, fa tsika gasy io mandika vina avao amy raha iaby.